Isaorantsika an'Andriamanitra fa afahantsika mbola miombom-bavaka koa asaiko am-pitiavana ary ianao. Ray tsara indrindra izay any an-danitra ô, misaotra anao izay satria mbola afaka manonona antom-bavaka eto anatrehanao. Voalohany amin'izany ny fangatahana famelan-keloka. Anananay fiadanam-po sy fatokiana. Fahazahoan'antoka ihany koa ny fihenoana izao antom-bavaka izao amin'ny namanay Mahefa izany izay miatrika olana. Ianao Tompo ô no efa nametrahany an'izany ary iombonanay aminy izany mba hidiranao an-tsetra manokana. Ianao ihany koa no mahita ny fomba hanomezana ny vahaolana ho azy. Koa ampitomboy fatokiana Anao izy Tompo ô, mba ho voninahitry ny anaranao ny fahombiazany, ny vahaolana izay raisiny avy aminao, ary ho fifaliana ho azy koa amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen.